Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 14 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 15 novambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko na hebaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanoratra tandrifin-drahona mahalana. Ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Anonjabe na airy ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja na anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra, hahatratra 1,5 metatra indraindray. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny eo anelanelan' i Mahajanga hatrany Analalava. Rahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana avaratra andrefana kosa ny atoandro ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho toy ny hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja, 4,2 hatramin'ny 4,8 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Miovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho toa na hadino mpanonja ranomasina, haavon'ny onja ho latsiky ny 4,6 metatra.